Mana isan'andro fandaharana tolotry ny fikambanan'ny Mpiara mamaky ny Baiboly eto Madagasikara. Dia mbola miaraba anao indray amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony finoantsika amin'ny alalan'izao fandaharana mana isan'andro izao. Ho aminao anie ny fitahian'Andriamanitra. Hivavaka isika. Andriamanitra o rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy zanakao. Misaotra anao izahay, mideranao, mankalaza anao ny amin'ny tompo-pahasoavana mbola omenao anay indray amin'ny alalan'izao fahafahanay mandre ny teninao izao. Andriamanitra tsara ianao, Andriamanitra mpamindra fo satria Andriamanitra mora azo indrindra ihany koa amin'ny andro fahoriana. Mangataka indrindranao zay amin'ny alalan'izao teninao izao. Hiasa manan-kely aty anatiny amin'ny alalan'ny fananao masina. Hitondra fampahirezana, hitondra fampanantenana ho an'ny tsirairay indray izay ao anatin'ny sarotra. Jesosy Tompo dia mangataka ny fanatrehanao izay, mangataka ny herinao mahagaga hiasa ao anatinay, hanavao, hanadio ary hanome fanantenana fa velona ianao ary mandresy ny zavatra rehetra izahay raha miaraka aminao. Dia misaotra satria manana fotoana ahafahanay miaina anao amin'ny alalan'ny teninao izahay Tompo. Dia izao fotoana izao Tompo dia tena hoe ho fotoana andraisanay fitahiana avy aminao. Andraisanay fanasitranana ihany koa avy amin'ny alalan'ny teninao ary ahatonga anay mandrakariva hitombo amin'ny fitiavana anao sy ny fahalalana tsaranao Andriamanitra. Dia amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tomponay no ametrahanay izany vavaka izany. Amen. Manohy ny Salamo 2:20 isika androany indray. Salamo 2:20 ny 2:20 ka hatramin'ny 130 farany. Salamo 2:20 ny 2:20 ka hatramin'ny 130 farany. Mbola iarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo izany. Mitangorona amiko ireo omby lahy, ny maherin'ny basana manemitra, misanasana vava amiko izy. Eny, liona mamiravira sy mierona izy. Efa rano ahidinao ka mivanta ao lako rehetra. Tapaka tahaka ny savoka ny foko. Miempo ato anatiko izy. Miaina tahaka ny tavim-bilany ny heriko ary ny lelako miraikitra milanilaniko. Ao amin'ny vovoky ny fahafatesana no ametrahanao aho. Fa mitangorona amiko ny amboa, ny fiangonana ratsy fanahy manemitra. Manindrona ny tongotro amatanako izy. Mahisa ny taolako rehetra aho, ireo dia mibanjina sady mangarika ahy. Mizara ny fitafiako azy izy, ary ny akanjoko ilokany. Fa ianao Jehova aza manalavitra. Ry heriko fa ingana monjy ahy. Vonjeo amin'ny sabatra ny fanahiko, dia ny hany malalako amin'ny herin'ny amboa. Vonjeo amin'ny vavan'ny liona aho, ary valio aho afaka amin'ny tandroko ny ombilahy. Hitory ny anaranao amin'ny rahalahyko aho, eny amin'ny fiangonana no hiderako anao. Ianareo izay matahotra an' Jehova, midera azy. Ry taranaka Jakoba rehetra manomeza voninahitra azy, ary matahora azy ry zanak'Israely rehetra. Fa tsy manao tsinotsinona na marikoriko ny fahorian'ny ora izy, ary tsy mba manafina ny tavany aminy, fa raha mitaraina aminy ireny, dia miaino izy. Avy aminao no ahazoko manao fiderana eo amin'ny fiangonan-dehibe. Ny voadiko dia efaiko eo anatrehan'izay matahotra an' Jehova. Hihinana ny mpandefitra ka ho voky, hideran'i Jehova izay mitady azy. Ho velona mandrakizay anie ny fonareo. Ahatsiaro ka hiverina ho an'i Jehova ny faran'ny tany rehetra, ary iankohaka eo anatrehanao ny foko ny fireneny samihafa. Fa an' Jehova ny fanjakana, ary manapaka amin'ny fireneny samihafa izy. Hihinana sy iankohaka ny mpanefoefo rehetra ambonin'ny tany, eo anatrehan'ny ondrehan'izay rehetra efa hidina avy amin'ny vovoka, ka tsy mahavelona ny ainy. Isy taranaka hanompo azy, ary ny tompo dia ho lazainy amin'ny taranaka ho avy. Isy ho avy ka hanambara ny fahamarinany,
amin'ny olona izay mbola ateraka fa izy no nanao izany. Amen. Manohy ny Salamo 2:20 sika, izay salamo na tononkalo nataon'i Davida. Ho an'ny kristianina dia raha vao mamaky an'ity Salamo 2:20 ity, dia tsy afaka misaraka ny amin'ny fahatsiarovana ny nanomboana an'i Jesosy Kristy tamin'ny hazo fijaliana, ny zavatra hita sy voalaza ary novakiantsika tao amin'ity Salamo 2:20 ity. Anisan'ny teny Jesosy sy ny ainan'i Jesosy ny zavatra voambara tao anatin'ity salamo ity, izany hoe ity Salamo 2:20 ity dia toy ny faminaniana ny amin'izy Jesosy Kristy ilay Mesia. Ary faminaniana raha jerena ny votoatin'ny lalina dia izao hoe maneho mihitsiny sy nanambara ny zavatra izay niainan'i Jesosy tamin'ireo ora farany nanomboana azy tao Kalvari. Izay eo raha ohatra ka mijery an'ity Salamo 2:20 ity isika. Fa andao ange jerentsika lalina ihany koa ny hevitra voalohany na tonga ny Davida mpanjaka nanao an'izao tononkalo izao. Davida tao amin'ity Salamo 2:20 ity dia tena nahatsapa mafy mihitsiny fa mandalo fahoriana izy. Ary tao anatin'izay fandalovan'ny fahoriana izay dia rehefa nanoratra izy dia tsapa mihitsy ilay tenin'Andriamanitra hoe fa ny soratra rehetra izay nomentsindrin'Andriamanitra dia mahasoa fampianarana. Izany hoe efa nofenoan'Andriamanitra ny fanahiny izy. Ka enina dia nandalo fahoriana mafy izy. Dia efa nasehon'Andriamanitra tamin'ny alalan'izao tononkalo izao. Fa tsy izy rery ny nandalo an'izay fahoriana izay, fa mihoatra lavitra noho izay no lalovan'ilay Jesosy Kristy zanak'Andriamanitra. Tamin'ny fotoana nanoratan'i Davida an'ity salamo ity dia fotoana mahaory taminy, fotoana sarotra taminy, ary fotoana natsiarovany hoe ho irery. Tsy misy miraharaha, kanefa ny fahavalo dia tena hoe herina ary vonona mihitsiny ny ahafaty azy. Iza tokoa moa raha jerena ny fahavalo izay tena nampahory an'i Davida teto. Ary tena nahatonga azy tena natsiaro hoe tena tsy misy miraharaha, tsy hitan'Andriamanitra ave. Raha jerentsika ny Samuela 2:9 dia voalaza fa i Absaloma zanak'i Davida dia niodina taminy ary nikendry niaka ny fanjakany ary hamono an'i Davida rainy. Voalaza ihany koa fa tao anatin'ity salamo ity Davida no maneho ny fahatsapany rehetra sy ny alahelo ny rehetra, satria eny fa na dia ny zanany ary Absaloma izany dia nivadika taminy. Mafy tokoa anie izany hoe ny zanakao ao an-tokantranonao no manohitra te hamono anao na mamaly anao e. Fa tena izay ny ainan'i Davida tao anatin'ity Salamo 2:20 ity. Ka tena feno fahatsiarovan-tena mihitsiny izy hoe toa ny lavitra azy Andriamanitra, toa tsy mahita azy Andriamanitra. Ary tena very hevitra izy manoloana an'izany fahoriana izany. Dia nitamberina daholo ny lasa rehetra. Noharin'i Davida tamin'ny bibidia sy biby masika ny fahavalony, ary isan'izay ny zanany lahy. Satria Davida voatery nandositra ny ala tao Jerosalema noho ny fikomiana sy ny fiokoana izay nataon'ny zanany lahy dia i Absaloma izany. Hevery izany hoe ianao mpanjaka lehibe Davida, malaza, kanefa dia ny zanakao ao an-trano no mikomy ary mifofo ny aina. Dia ny zavatra nitranga hozy izy nareo. Rehefa teny an-dalana dia mbola nisy nanampitrotraka ihany koa. Nifanena tamin'ny Simei tamingy an'i Saoly, Davida sy ireo mbola mpanaraka azy, ireo olona tia azy. Dia inona hozy izy nareo no nataon'i Simei? Tsy nitsahatra nanozona sy nitora-bato azy izy ary namafy vovoka. Voalaza izany any amin'ny Samuela 2
Izany hoe Davida mandositra ny zanany lahy i Absalomo no mbola mandre fanozonana eny an-dalana ataony tamingany Saoly, sady nitora-bato no mamafy vovoka. Mpanjaka nefa Davida. De tezitra kosa raha nahita an'izany Absai mpanompon'i Davida, de niteny izy hoe alao ho tapahako mihitsy ny lohan'io niteniteny foana ny mpanjakako io. Ary ny voalaza mihitsy raha vakintsika ny soratra masina any amin'ny Samuela 2:9-7 tena nataony mihitsy hoe alika maty. Zany hoe io ilay naveriny Davida aty amin'ny Salamo izay nosoratany. Tahaka ny bibidia masika mila manaikitra azy, ary teto efa tanteraka ilay izy satria niainany Davida zany fanozonana zany, zany fitoraham-bato zany, izany famafazana vovoka teny amin'izany na nandrify azy voalazan'ny soratra masina. Fantatry Davida nefany, ary tsy navela ny Abisai hanapaka ny lohan'ny Simei, fa hozizy Davida hoe avelao, satria fantatro fa Jehovah no nampanao izao. Davida manoloana ny fahoriana ry havana, dia izao hoe manaiky ny fandaminan'Andriamanitra. Fantany loatra Andriamanitra, fantany fa Andriamanitra dia Andriamanitra tia ary be famindrapo. Andriamanitra manefy sy mampianatra azy ihany koa. Ka na mandalo fahoriana lalina ary izy, dia ny tokony dia izao hoe matoa misy izao dia avelan'Andriamanitra mitranga. Fanontaniana sahady apetraka amintsika tsirairay avy hoe tsika rehefa ao anatin'le fahoriana mivaivay, rehefa ao anatin'ny fanenjehana mafy, rehefa ao anatin'ny Yesu sy ny latsa sy ny fanarabiana maro isan-karazany, ny amin'ny fitiavantsika an'Andriamanitra, ny amin'ny fijoroantsika amin'ny fahamarinana, manahoana ny toe-pontsika? Toe-po manaiky ny fanefen'Andriamanitra ve? Ary toe-po manana tahaka ny Davida manao hoe Jehovah no nampanao izao. Ary rehefa nanaiky an'izay Davida dia izao no tao anatin'ny lalina tao hoe angamba hamindra fo amiko izy. Moa tsy mampatsiaro antsika ny Joba tokoa ve izany? Joba ilay lehilahy marina, saingy navelan'Andriamanitra Satana andripaka ny zanany, andripaka ny fananany rehetra, ary nampandalo azy aretina maro isan-karazany. Eny, fa reo voalaza fa sakaizany azy, tena nidatsa sy naneso azy, nanome tsiny azy, fa hoe ianao mbe tsara velatsia ianao ratsy fanahy tena marina. Ny zavatra nafinaritra koa nefa dia tahaka ny Davida ihany nataony Joba, hoe avelan'Andriamanitra mitranga eo amin'ny zavatra rehetra. Ary fantany, ary izay nitirantsika amin'ny tapany faharoa, dia izao hoe rehefa Andriamanitra no mamela antsika hiaritra fahoriana, dia manamafy ny fahatokiantsika azy izay, manamafy ny fanantenantsika azy izay. Ary ho tahaka ny Davida isika tsy hozongozona amin'izany finoana sy fahatokiana an'Andriamanitra izany. Mila tsaroantsika koa ilay ten'Andriamanitra hoe mpamonjy mora azo indrindra ao amin'ny fahorian'Andriamanitra. Fa izao kosa mila ny faharetana feno anefa rehefa mandalo fahoriana. Rehefa avy mikikika ny amin'ny fahoriana ianao sy ny fitarainanao, dia ny fifaliana nefa dia izao rehefa tapitra iny dia misento lalina ianao ary mahatsapa mihitsy ao am-pony lalinao hoe miasa Andriamanitra. Tsy mangina Andriamanitra fa mamaly vavaka Andriamanitra. Ireo olo malaza ao amin'ny soratra masina dia samy efa niaina an'izany, nahatsapa an'izany daholo. Davida nahatsapa an'izany tamin'ny alalan'izao Salamo izao, mahatsapa fa Andriamanitra dia manafaka, fa saingy izao amin'ny fotoanany. Joba ihany koa dia nahatsapa fa tsy maintsy misy fahoriana, misy fiaretana tokony atao, satria manana ny fotoan'Andriamanitra, hiteny Andriamanitra ary hamaly Andriamanitra. Ao aorianan'izay dia tsapa fa hisy fifaliana, lalina ao anaty satria mamaly Andriamanitra ary mamaly sy mitondra fampaherezana ary mampitony ny hotakotaka rehetra, mampitony ny fahoriana rehetra izay mitranga. Tsarovy ary Jeremia 3:7-7 atsoy aho dia hovaliko ianao, ka nehoako zava-mahagaga izay tsy takatry ny sainao. Tsy miova ny Tompo,
tsy miova Andriamanitra ary Andriamanitra dia mitana ny teniny amin'ny mpanompony tsirairay avy. Araka ny fanambara tany am-piandohana dia izao hoe ity Salamo ity dia tsy misaraka fa tonga dia mampatsiaro avy hatrany ho an'ny kristianina ny amin'ny dingana ny lalovan'i Jesosy Kristy, zavatra ny ainan'i Jesosy Kristy, ora maromaro talohan'ny nahafatesany. Rehefa mamaky an'ity dia tena mieritreritra mihitsy ianao indraindray hoe Tompo, tena izay tokoa nataonay zanak'olombelona taminao. Satria Jesosy Kristy tokoa dia tena tahaka ny Davida ary mihoatra noho ny amin'ny Davida arany. Feno olona masika sy ratsy fanana ny didina azy. Nampahorinany amin'ny fahamarinana izy. Ary fantatsika fa nandritry ny ora 3 dia nisy ny fahamaizinana. Ary tao nahatsiaro mihitsy Jesosy nisy fotoana hoe navelan'Andriamanitra ho irery aho. Nieritreritra ho irery Jesosy Kristy. Nandalo an'ireny fisedrana mafy ireny. Fa ny zavatra nahagaga ary ny zavatra tsy niova tao amin'i Jesosy Kristy dia tsy adino ny teny hoe aoka tsy ny sitrapoko ane no atao fa ny anao. Ary fantany fa tsy miova ary tsy azo refesina ny fitiavan'Andriamanitra rainy azy. Ary mandra-patapitry ny fofinainy Jesosy Kristy dia niresaka mandrakariva tamin'Andriamanitra. Ary na hitan'ny olona ara hoe ny analemy izy, mijaly izy, dia izany akory tsy nitondra azy tany amin'ny hoe fahaverezan-kevitra. Fa kosa mbola nisy herina nosika ho azy hanatanteraka n'ilay asa-pamonjena ho antsika olombelona. Nomeny ny ainy, nafoiny ny ainy ho fanavotana antsika olombelona. Olombelona izay mpanota, olombelona izay masika, nefa noho ny fitiavan'Andriamanitra lehibe dia novonjeny tamin'ny alalazany Jesosy Kristy zanany izany. Ny azo fijaliana dia asa lehibe eo amin'ny fiainantsika. Ny fahafatesan'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana dia nitondra fanovana sy fanavaozana ary fifaliana ho an'ny mpanota. Satria ny mpanota natsoin'i Jesosy Kristy, izay nisoloan'i Jesosy Kristy tena teo amin'ny azo fijaliana no handova indray ny fiainana mandrakizay. No tonga olom-baovao ao amin'i Jesosy Kristy. Ary raha hijery ny tapany faharoa amin'izao tenin'Andriamanitra izao tsika dia izao hoe ny olona avy nandalo fahoriana ary nahazo valim-bavaka dia feno fiderana sy fisaorana ao anatiny. Feno fiderana sy fisaorana ao anatiny satria tsapany fa Andriamanitra tsy niova. Andriamanitra no tokony ary Andriamanitra niantra azy. Andriamanitra no manamboninahitra eo amin'ny fiainany. Feno fifaliana sy fisaorana ary fiderana satria Andriamanitra be famindrapo. Ary tsy mijanona amin'izay ny olona izay mahazo ny famonjen'Andriamanitra, izay olona mahatsapa fa nahazo ny fanampian'Andriamanitra, fa izao mitaona ny hafa ihany koa handray izany famonjena izany. Mitaona ny hafa ihany koa hiainana izany hoe Andriamanitra mamindra fo, Andriamanitra miantra izany. Moa tsy izany va ny nataon'i Davida? Niantso ny taranak'Israely izy, nideran'i Jehovah. Niantso ny taranak'i Jakoba izy, hanome voninahitra an'Andriamanitra. Ary tsy nijanona tao ihany koa Davida, fa niantso ny olona rehetra mihitsiny hideran'Andriamanitra, satria lalina loatra ny famindrapon'Andriamanitra, satria mahatoky Andriamanitra. Ary tsapany Davida fa mila fantatry ny olona rehetra izany Andriamanitra ny lanitra izany, izany Andriamanitra mpanjaka izany, araka ny voalazan'ny Apokalipsy 1:5-5. Ary izany Andriamanitra izany dia ny lela rehetra hidera azy, ny zavatra rehetra na ny mananaina na ny tsy mananaina dia hankalaza azy, satria Andriamanitra maharitra mandrakizay izy. Dia moa tsy mampatsiaro antsika koa va izany ny amin'ny nahafatesan'i Jesosy Kristy sy ny nitsanganany tamin'ny maty, izay nitondra fifaliana, izay nanao ny fanekem-pihavanana vaovao indray tamin'Andriamanitra. Ary Jesosy Kristy rehefa nitsangana tamin'ny maty dia izao hoe rehefa navita ny asa-pamonjena dia maika mihitsy izaran'izany fifaliana izany tamin'ireo rahalahiny. Ny atsara sy ny avao ny fifandraisany tamin'ireo rahalahiny, satria lasa mpino izy, lasa mpirahalaha aminy izy ireo, lasa ray tapo ao amin'Andriamanitra ray.
satria ny Andriamaniny dia ho Andriamanitra ny rahalahiny. Ary Jesosy Kristy ihany koa raha ny iraka izay nataony tetỳ an-tany dia nitory izy ho an'ny Israely, ho an'ny fianakaviam-be satria zanak'Israely izy, taranak'Israely izy. Fa efa miteny ihany koa Jesosy Kristy fa nomena ho an'ny firenena rehetra ny famonjena izay nataony teo amin'ny hazo fijaliana. Nomena ho an'ny firenena ny fiainana mandrakizay. Mazava ho azy, fiainana mandrakizay azo avy amin'ny finoana an' Jesosy Kristy. Salamo anisany tena mirakitra zavatra lalina ry havana. Ty Salamo 2:20 ity. Eo ny fiainan'i Davida manokana, izay nandalo fahasarotana sy fahoriana satria niodinan'ny zanany izy, ary ny fofony ainy ny zanany. Saingy fatatsika nefa raha ny tantaran'i Absaloma, maty izy. Ary niverina teo amin'ny fanjakana ihany Davida. Tsy hoe maty Absaloma dia faly Davida, fa ory ihany koa izy satria zanany io maty io. Mandalo fahoriana koa tsika eo amin'izao fiainana iainantsika izao. Mandalo eso, mandalo fanenjehana. Fa ny tenin'Andriamanitra mampahatsiaro antsika foana hoe antsoy aho dia ho valiko anao, ary anehoako zava-mahagaga izay tsy takatry ny sainao. Manasa antsika indray ny tenin'Andriamanitra androany, hiverina amin'ny fahatokiana an'Andriamanitra, hiantehitra sy hiankina amin'Andriamanitra tahaka nataon'i Davida, tahaka nataon'i Jesosy Kristy tamin'izy nanolotra ny ainy teo amin'ny hazo fijaliana. Ka namafy aza ny zavatra manjo dia izao hoe tsy miova ny fahatokiana, satria Andriamanitra ny lanitra no Andriamanitsika, Andriamanitra mpanjaka ary Andriamanitra mpamonjy. Hivavaka isika. Andriamanitra o rainay dia mbola misaotra anao indray izahay, fa Andriamanitra mahatoky tokoa ianao. Andriamanitra tia sady miantra, ary Andriamanitra manefy anay mandrakariva amin'ny alalan'ireny zavatsarotra hiainanay ireny. Tianao izay tompo hitombo amin'ny fitiavananao sy ny finoananao fahatokiana feno anao. Ny angatahany aminao Jesosy, ataovy mahay miaritra fahoriana tokoa izahay, ary mahatoky anao fa mandresy rehefa miaraka aminao mpamonjy. Dia atao feno fisaorana kosa nefa izay, rehefa mahita an'izany sandrinao miaro anay izany, rehefa mahatsapa fa mamalo vavaka ianao fa tsy mangina. Atao feno fiderana anao izahay, atao feno fisaorana anao Tompo, ny fiainanay, ny fonay, ny molotray, ary izany fisaorana izany dia anasanay ny hafa ihany koa amin'ny fanekenanao Andriamanitra, Tompo ny finoanay, amin'ny fitiavananao Andriamanitra, ilay mahefa ny zavatra rehetra ary tia ny olombelona rehetra. Dia naizanay izao Jesosy, misy olona ao anatina olana, dia ny fanahinao any hikasikasy ireny, hiasa ianao Andriamanitra, ary hamaly vavaka ianao. Dia ataovy tsapa n'izany olona izany fa tsy miova ianao, ataovy ho tsapa anay mandrakariva fa mpamonjy mora azo indrindra ao anatin'ny fahoriana ianao. Dia ny anaranao Jesosy Kristy Tomponay no anaovanay izany vavaka izany. Amen. Mana isan'andro, fandiniana sy fandalinana ny soratra masina, atolotry ny fikambanan Mpiara mamaky ny Baiboly. Raha nahalinanao izany, azo atao ny mividy CD izay hafarana amin'ny fikambanan Mpiara mamaky ny Baiboly, Totobato Ranavalona voalohany Antaninarenina. Raha mila fanampanazavana dia antsoy ny laharana an-tarobia 24 809 92 na 032 72 147 27. Ho anareo any amin'ny faritra kosa, ny fandraisa na manatona ny mpiandraikitry ny fikambanana any amin'ny faritra misy anareo.